Taratra fahiny, fandaharan-kira ny lasa tsy fanadino. Anarahinao ireo hira tsy tontan'ny ela. Taratra fahiny, arahinao ao amin'ny Taratra Vazo. Isaky ny alahady amin'ny 11 ora atoandro. Hitanao ao amin'ny www.newsmada point com. Famerenana alarobia amin'ny 8 ora hariva. Taratra fahiny. Taratra fahiny. Dia ny ny sasany izany an, any an-tsekoly ihany no ifankahitana. Indraindray koa nefa dia mpinamana, betsaka no nahatonga ny maha mpinamana, dia mpinamana dia avy eo ity ary tantara anankiray, mpinamana izahay. Zandry no fiantsoko azy rehefa mifamazivazy Zaho raisiny ho zoky fa sakaiza mahatoky Ilazany ny manjo adin-tsaina adim-po Angalany torohevitra mampitony raha tezitra Zay rehetra ao an-tsainy avy dia tantarainy Hafaliana, alahelo ary ny tsiambaratelo Raha misy olon-tiany izaho no anontaniany Ny hevitro no tadiaviny amin'olona ho tiaviny Satria mpinamana izahay Nifankatia, nifankahazo Dia tena toy ny teny iray Niova. sy zanaka sy ray. Kanjo ndray hariva izay raha niresaka izahay, tonga ny fakam-panahy ka nanitikitika ahy. Nofy ihany moa ny tena ka nampiasa hafetsena amborahana fitia akanjo zendana ho satria halahelo hagagana ranomaso be tsy tana no nandrakotra ny tavany nanehoany ny fandavany Teo avo very saina, tsy nahita ho lazaina, tsy afa nanamarin-tena, gina nangenahena. Satria mpinamana izahay, nifankatia, nifankahay. Dia very namanao satria ny volambolana fitia. Satria mpinama izahay, mifankatia, mifankahay. Dia very Taratra fahiny. Satria ny volambolana fitia. Misaotra tompoko. Sendra mba irery tao an-trano aho ka nalahelohelo anao. Nikaro-javatra hatao nanary-dia mba hamonoana heritreritra. Nakorotako avokoa ny entana ao an-tranoko, nalamiko indray avy eo. Tsy mety anefa fa injao mieloelo ny endrika. Tampoka teo anefa ny masoko niantefa teny amin'ny rindrina, ilay sarinao mitsiky manara-maso ahy hatrany, sady toa miteny hoe aza kivy ry malala, manorotoro an-tsaina, mbola ho avy aho sombinaina. Nanonofy hafahafa aho ny alina, toa teo anilako ianao. Taitra mafy aho ka nandrehitra jiro, nipitrapitry teo. Nandry aho tsy lavoloha, mafy ny nanjo, mila hankarary fo. Ety izaho mitahitaina, malahelo mafy anao aho sombinaina. Tampoka teo anefa ny masoko niantefa teny amin'ny rindrina, ilay sarinao mitsiky manara-maso ahy hatrany, sady toa miteny hoe aza kivy ry malala, manorotoro an-tsaina, mbola ho avy aho sombinaina. Taratra fahiny. misy tavela. Tady idina velo ny lasa. Ny fitiavako anao mbola misy mikasa. Tady idina velo ny ela. Ny fitiavako anao mbola misy tavela. Tady idina velo ny lasa. Ny fitiavako anao mbola misy mikasa. Lalao ny alina teto nahoanaoa. Nanjombona lavizy izany aky. Ny ratitry ny ela no mitady ny akony fony. Taraina ny ho an'ny nahoanaoa. Zany afako izany o lakalakaky. Iza Zany fiainana tany. Lalao ny alina teto nahoanaoa. Nanjombona lavizy izany aky. Ny ratitry ny ela no mitady ny akony fony. Taraina ny ho an'ny nahoanaoa. Zany afako izany o lakalakaky. Iza Zany fiainana tany. Tady idina velo ny ela. Ny fitiavako anao mbola misy tavela. Tady idina velo ny lasa. Ny fitiavako anao mbola misy mikasa. Lalao ny alina teto nahoanaoa. Nanjombona lavizy izany aky. Ny ratitry ny ela no mitady Taratra fahiny. ny fony. Taraina ny ho an'ny nahoanaoa. Zany afako izany o lakalakaky. Iza Zany fiainana tany. Inona moa ny fandrafirafiana? Tsy ianao fa ny izay tsy itiavana namana. Nahoany ity tany fangirifiriana? Nasolopiadana fa tsy andramandramana. Inona moa ny fandrafirafiana? Tsy ianao fa ny izay tsy itiavana namana. Nahoany ity tany fangirifiriana? Nasolopiadana fa tsy andramandramana. Inona nefa zay andro mandalo? Inona koa no mahavitanao rery? Tsy azo Tsy azo atao ny mety hafahafa. Toy izany hiataka salamy very. Isika olombelona ny kamalia. Mielina foana ity fitetsita. Koa saniza tsy mba mifankatia. Raha ho ny ray ihany miarahana mita. Efa niapasana ve vao hivoatra? Vovok'izany vao hifankatia. Indrisy hoy aho, diso aoriana loatra, Ony eny misy aina amboariny. Efa niampasana ve vao hivoatra? Taratra fahiny. Vovok'izany vao hifankatia. Indrisy hoy aho, diso aoriana loatra, Ony eny misy aina amboariny. Taratra fahiny. Sompatra itony mpialona, tsy mataho-tody itony mpisompatra. Raha ny fitiavana tsy nangalarino, oh, nefa Nefa sopara ny tsiorobaka. Sompatra itony mpialona, tsy mataho-tody itony mpisompatra. Raha ny fitiavana tsy nangalarino, oh, nefa sopara ny tsiorobaka. Tiany aho tsy velany dada, tsy velany dada, manina ny aho sakanany neny. Aza manody, aza manandraty, kanefa nosakanany eo. Hanarata ny soavinandriana, ny soavinandriana, tsangatsanganana masony, miaraka roa miaraka roa telo no mampalahelo. Tsy hitako anie zay navako anao, zay navako anao, tsy mahatao aloha, tsy mahatari-dalana, daholo manaraka, daholo manaraka, zay navako anao lalo. Taratra fahiny. Itony mpialona, tsy mataho-tody itony mpisongatra. Raha ny fitiavana tsy nangalarino, oh, nefa sopara ny tsiorobaka. Ilay tononkira nosoratako ho anao fahiny, raha toa ka misy ny soniako aza tsiny, mba hangalako makely anke ka azafaty vafa fono miala rako. Ery am-pototry ilay antso iray valeantsika, nasiako sary fo iray hoe fony iraisantsika. Voasiko tre ny anarantsika roa ka raha mandalo ianao fono miala rako. Zao no hevitra efa tapaka fa mety isika raha misaraka, tsy izaho irery no nifidy fa ianao koa. Nandramantsika ny namerina ilay fitia fa tsy niverina, ka aoka izay fa atahoana moa tsy anjara angany antsika roa. Tantara sisa no tavela fa tsy hay fonona, ny lasantsika nefa aoka mba ho adinoina. Koana farako anao izao rehefa tsy ho Ho anao fono ny anarako. Satria efa noroahinao hiala tato am-poko. Ilay fitia nomeko anao kanjo sary toloko. Dia olon-kafa indray no miditra mitondra hanina vaofa fono ny anarako. Na ao anaty diarinao na eny ambany sary, na eo molotrao na any anaty fo marary, na eny anaty kalokaloko sy hirako aza dia ny saha fono ny anarako. Oh, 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 ny anarako. Oh, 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 ny anarako. Taratra fahiny. Oh, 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 oh. Ny anarako. Oh, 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 oh. Mivelara ry raozy mbola tanora, ka tazano ny lolo, tazana ve misotsoty avokoa. Mikendreny sasany mantsy ny amitaka. Motity de motity, nefa kosa ny fitia tsy azo toky, fa vitapitako manotoka. Mivelara ry raozy mbola tanora, ka tazano ny lolo, tazana ve misotsoty avokoa. Nikendreny sasany mantsy ny amitaka. Motity de motity, nefa kosa ny fitia tsy azo Taratra fahiny. fa vitapitako manotoka. Alefaso ny anitra manitro, ka tandremo tsara, ndrao santara ny ratsy. Mandinisa fo manenina. Ineny ika eto ro ny andro fahizay fony mbola tsy nisy eto velon-dreny velon-dray tsaroa tsy ika eto ro ny andro fahizay fony mbola tsy nisy eto velon-dreny velon-dray zany andro fahakely fony isika ny lalao tsy adino velivelo ao an-tsaina tadidinao fa re tsaroko tsara indrindra sambatra re sambatra re sambatra re Taratra fahiny. Sambatra re izay mifankatia sambatra re sambatra re sambatra re ny mifankatia tsaroa fa tsy ika eto ro ny andro fahizay fony mbola tsy nisy eto velon-dreny velon-dray zany andro fahakelo fony isika ny lalao tsy adino velivelo ao an-tsaina tadidinao fa re tsaroko tsara indrindra sambatra re sambatra re sambatra re ny mifankatia sambatra re izay mifankatia sambatra re sambatra re sambatra re ny mifankatia. Taratra fahiny, fandaharan-kira ny lasa tsy fanadino. Anarahinao ireo hira tsy tontan'ny ela. Tsy mba misy tsy ho diso. Taratra fahiny, arahinao ao amin'ny Taratra Vazo. Isaky ny alahady amin'ny 11 ora atoandro. Hitanao ao amin'ny www.newsmada.com. Famerenana alarobia amin'ny 8 ora hariva. Taratra fahiny.